Mitsipa kani efitra rehetra izay metsitarika ny fanemborana ny fifidianana kosa ny antoka RPSD izay ao anatin'ny UDRC ny antoko amin'ny UDRC izay rantsikaritra mofo dia tsy mitovy efitra loatra momba ny kandidatoanana amin'ny fifidianana volana voavy sy mamy ra Samueli Ny saraka ireo atoko anatin'ny vondrona politika UDRC amin'ny fiatrehana fifidianana filoham-pirenena sy mitovy hevitra ary samy manana kandidatoanany ny antoko tsirairay ao anatin'ity vondrona politika ity raha andriamatoa Edgar Razafindravanina ambaran'andriamatoa Repoza Julien fa toana amin'ny PSDUM sy UDRC ho an'ny RPSD kosa dia nisafidy ny anoana an'andriamatoa azo any anary velo izy ireo ary dia tena hakivina ary fahatsoana mpanantenana goavana ho anay RPSD ny naheno an'ilay fanapahan-kevitra no raisin'andriamatoa Andry Rajoelina fa hoe tsy hilatsaka izy amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ity taona ity ka eo anolohan'izany dia nisy ihany koa fanantenana satria zany Andry Rajoelina zany dia manana ny mouvanceny ka nisy fanantenana ihany koa hoe ilay mpikambana ao an'ny vonon'izany mouvance zany dia mba hikaondoha ahafantarana zay olona zay toana ny mouvance rehetra amin'io fifidianana filoham-pirenena io raha ohatra ka tsy manao andriamatoa Andry Rajoelina tsy zay anefa nitranga fa dia nisy an'ilay congresy nataon'ny TGV ka dia nanolotra olona amin'ny fifidianana io ny TGV tsisy fiarana tsisy fanontaniana ny hevitry ny UDRC ka noho izany dia voatery zahay nandray andraikitra ny taony ivon'ny UDRC moa dia nilaza hoe isika dia samy manana ny antokosika ka dia amin'ity janytoraka ity dia approche parti no ataosika Notsipihan'ny filohan'ny mpanorona ny RPSD kosa nefa fa hanana ny kandidana izy ireo mandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka sy be ny tanàna mikasika amin'ny fifidianana dia nilaza ny RPSD fa manohitra ny fomba rehetra mitarika mankany ny fametrahana tetezamita vaovao anisan'ny nitondra ny tian-toko ity fanamariana ihany koa ny momba ny famondrana talesekoly sy lehibena sisko izay mahazo vahana araka nambaran'izy ireo amin'izao akatoko ny fanadinana izao ny antoko RPSD manerana ny nosy any dia victime satria ao anatin'ny mpikambany RPSD misy chef Sisko ao anatin'ny mpikambany RPSD misy talé na sekoly na lycée na CEG ohatrohatra zay zany tifitenenina ka rehefa amin'ny taraina ty amin'ny bureau politika zany ny mpikambanareo dia tsy maintsy zany ny antoko RPSD a manohitra ny zavatra tsy mety Nisongadina indrindra ireo nandritra ny tafatampanao gazety izay nataon'ny biro politika ny antoko RPSD androany teny Androibe